de mbola faly tafahoana amintsika hatrany manaraka ny devemenda.com malekeur ireo fa teo Madagasikara aretina tsy de misy malala ny aretina hoe autiste raha ny fanadiadiana natao anefa de betsaka ireo olona izay tratra nyity aretina autisme ity tsy aretina azo mandritra ny fiainana nefa ity aretina ity fa hatrany am-bohoaka mihitsy de efa afaka manana azy ilay zaza nohony tsy de fahalalan'ireo mpitsabo eto amintsika ity aretina ity de betsaka ireo diso amin'ny fahafantarana azy ka lasa mampanao zavatra hafa na fitsapoana hafa izay diso tanteraka ary tsy mifanaraka amin'ilay aretina akory misy mihitsy aza no lasa mampaneraka ilay marary iroso amin'ny fahadidiana kanefa de diso tanteraka izany ny dokotera frantsay Pierre Sens de manam-pahaizana manokana mahakasika ny autisme ary nandalo teto Madagasikara ka manampy ny fikambanana autisme Madagasikara ary nanao fikaroana mahakasika izany ka tamin'ny alalan'izany fikaroana nataon'izany nahitany fa ny ray isanjato ny vahoaka malagasy de tratra ny aretina autisme avokoa kanefa ny fomba fantarina izay trangana aretina izay de tsy de misy akory mangany fotsiny ny fanomezana fanafody izay tsy mifandraika amin'ity aretina ity ka hahitan-doza aza indraindray.